Fa ao anatin'izay tontolo ny finoana izay ihany moa dia nakatona tamin'ny fomba ofisialy omaly ihany koa ny jobily fankalazana ny faha-150 taonan'ny fiangonana fjkm Ambohimanoa Alasora Betesda ary ny tao anatin'ny fotoam-pivavahana lehibe moa no nentina namaranana izany izay notarihan'ny mpitandrina Andriamalala Zo. Ny akon'izay ary. Fotoan-dehibe no nankalazaina omaly teny amin'ny fjkm Ambohimanoa Alasora Betesda. Nakatona tamin'ny pomba ofisialy omaly tokoa ny jobily fankalazana ny faha-150 taonan'ity fiangonana ity. Nentina nanamarika ny fotoana ny fotoam-bavaka lehibe izay notarihan'ny mpitandrina Andriamalala Zo. Nanamarika ny fotoana ihany koa ny fitokanana ny ezaka fanamarihana ny faha-150 taonan'ny fiangonana araka ny nambaran'ity mpitandrina ity. Maro tokoa ny zavatra nikendrena, raha tsy hiresaka afa-tsy ny dabilio satria dabilio iray anie ka efa aman'hetsiny nefa dia feno ny fanitarana ho voninahitr'Andriamanitra. Ary ankoatran'izany, mandeha daholo ny asan'ny Fiangonana. Ity izao ny fanitarana, vita tanteraka ny trano fisainana sy ny birao mpitandrina ary efa misy koa aza ny fampitaovana ao anatiny. Efa vita izany ny fitaovana ao. Izany rehetra izany dia ahafahana milaza fa ny asan'Andriamanitra tsy mandalo krizy. Tsy mandritra ny fankalazana ny jobily ihany fa maro ireo ezaka mbola ho tanterahana ao anivon'ny fjkm Ambohimanoa, Alasora Betesda. Ny fanitarana hatramin'izao izany dia teo amin'ny 600 millions de francs na 120 millions de d'ariary izany e! Izay no laninay hatreto. Araka ny tenin'ny ray aman-dreny mitandrina teo vao azo lazaina hoe misasaka ny asa. Satria mbola hanao ny rihana izahay dia hanavao le trano vaovao, le trano teo aloha ho havaozina koa sy ny manao ny carrelage. Raha ny marina zany eo amin'ny 1 milliard 200 millions eo zay no total mahavita ty fiangonana ty. Cote tamin'ny 2008 io fa mazava ho azy fa ny fiainana mizotra foana dia mety hihoatra an'izany ny tombam-bidin'ity fiangonana ity rehefa vita. Nahatratra 2500 mahery ny isan'ireo mpino, ony sy zanaka am-pielezana tonga nanatrika ity fotoam-bavaka lehibe teny amin'ny fjkm Ambohimanoa, Alasora Betesda ity omaly.